Talata fa folon ny volana janoary taona 2022 arivo ampifaliandray tompo klasy tompoko vavy no iantronao tokantranonao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV. Atolotrantsika ary ny arahaba ary asainam-panazana sika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany lafin'ny politika avy hatrany nentintsika manomboka ny fotoana amin'nyity ariva ity. Taom-pifidianana ny 2022 arivo ary nanamafy ny mahazava-dehibe ny filaminana sy ny fitoniana ny eo amin'ny firenena amin'izao vanim-potoana izao ny jerenaly rakotony Rina Risara ministry ny fiarovam-pirenena în sat ministru în Raramba Ini, Psultura, Vana de Tina, era ți chem namana a vulă ravoa visițirii răcutoarsă. Să vă debeni diplomații și oferuvele în tom țusini a fi îngenă Pirenei, o miseci îi fandreza la mine în Velanți, arată în bara ni ministru în Raramba Ini, Psultura, Nani, general, răcutul din Rișara, o malte în anus, în oficiile în Chion, mai zava de bine, filamine în sunt fituinii, tom în Firenei, în din amintii, tom pifitian amintii. Sotantsika anatsara ny diplomasia malagasy hitondra avo ny sainam-pirenena sika amin'izay tany aliantsika rehetra rehetra ampafantatra Madagasikara joro Madagasikara ary aksiomadina fa tena ny fitiavan-tanindrazana dia manomboka amintsika ato amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny satria isika no vitrine voalohany afantaran'ity zao tontolo izao ny atao hoe Madagasikara afantara zao tontolo izao ny malagasy ka dia isika zao no atao hoe modely ho an'ny firenena rehetra amin'ny fahitanantsika amin'ny asantsika andavanandro sy amin'ny asantsika rehefa mivoaka any ivelany ka dia mpankasitraka tompola fiaratompoa. Ny araba sy ny rarosoana andriamatoa jeneraly rakotony Rina Risara ministry ny raharaham-bahiny mpisolotoerana natratra ny taom-baovao 2022 ny teo anivon'ny ministera nandritra ny fananganan-tsaina ho maliky ny anosy mitondra teny tamin'izany ny sekretera jeneraly andriamatoa Ratsimandao atahiriny akadaza anao sady nanao jery totika ny asa vita tamin'ny taon-dasa sy ireo izay mbola mifampirana amin'n'ity taona ity. Mbola izay resaka fifidianana izay hatrany dia mizotra ny asa fanisanana ny mpifidy tanterahan'ny voamera mahaleo tena misana ny fifidianana manerana ny distrika eto amin'ny nosy raha ny fantatra dia efa eo amin'ny 120 asa no efa vita. Mbola vola raha vao avy hatrany sy Mamirasoanay vo no mitondra antsika ny fanadihadiana. Mandroso ny fanatanterahana ny fanisanan'ny mpifidy ao anatin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana mahatratra 5,75,7,3,7 no isan'ireo olom-pirenena voasoratra anarana amin'ny lisim-pifidianana eny anivon'ny distrika araka ny tatitry ny voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana. 5,75,7,3,7 no isan'ny voasoratra tony eo amin'ny ratsanakely distrika izany hoe 2,770,770 araka ny famerimeriko moa dia ny tonga eo amin'ny nivon'ny distrika izay fa ny any ratsamangaika any amin'ny commune mbola misy izay tsy tapakatra no miala fitrapeona sy hoe raha mbola kelikely ilay izy dia tsy ndiny no azakazahanay akatra distrika. Nosoritany eo anivon'ny seny fa amin'ny farany volana febroary vao mifarana vonjy maika ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana. Ny fanisana mariko tsara fa ny 2,30 ny volana janoary no mifarana ny fanisana amin'ny fitetezana tokantrano fa ny fanentanana ny olona izay tsy tratra tokantrano na mbola tsy mipetraka eo amin'ilay fokontany aorina 2,30 volana janoary mbola afaka entanina manatona ny propokontany satria efa any amin'ny propokontany ireo ilay mpanisampifidy eo anivo fokontany na ny CLRE dikan'izay izany a any amin'ny famaranana vonjomaika na ny aretage definitif farany volana febroary ny tena afahantsika mamantatra ny amin'ny hoe inona ny dingana vita inona ny ezaka tratra satria sy ny farany volana febroary no misy izay famaranana vonjomaika izay aorian'izay a dia misy ilay atao hoe réclamation mety misy fahatsoana mety misy latsaka mety misy olona efa maty nefa taonelanelan'ilay fotoana nefa tokony asoronao zany. Tanjon'ny voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana ny atafiditra mpifidy 3,000 ao anatin'ny lisim-pifidianana. Izay no ezaka atao ary tanjona ny faritana io satria araka ny tenintsika moa izany hoe vinavinaina ho ny atsasaky ny mponina eto Madagasikara no tokony ho isan'ny mpifidy ka raha 7,000 ny isam-ponina dia eritreretina ho dimihetsy 3,000 izany ny isam-pifidy izay izany no tanjona hotratrarina njahatra tsy azo antonoina. Raha ny fanavaozana tanteraky ny lisiky mifidina ny refonte tahaka izao 10 taona lasa izay dia manodidididina 10 tapitrisa teo noho ny faritana 9 tapitrisa ny tratra dia izay izany no tranga javatra izay verina hoe raha na mifanentana sy
mba anaovana izay fomba rehetra mba ahafahana mampiditra ny anaran'ny olona rehetra fiaritaona manajoro tsika koa nefa na izana tsany a averimberinay koa fa ny fanisana fampiratanao anatin'ny lisiny fety tsy antery fa atsitrapo saingy izay antsitrapo zay misy ny olona manda tsy manaiky ny anoratana azy mety nohony fandavanao izy hoe tena tsy tia mihitsy fa mety koa izy mandano ny tsy fahatakarana dia izay no any an-tanana sy anazavana mandrakarivany aminy hoe aleo misoratra anarana ihany satria betsaka ny atao hoe tombontsoan'ny firenena azo antenaina raha toa ka misy nyfandraisana anjaran'olom-pirenena rehetra amin'ny raha raha tahaka nytony hoe fisoratana anarana anatin'ny lisitiny fidy sy ny fandraisana anjara amin'ny tontolo ny raharabe. Manentana hatrany ny olom-pirenena araka izany ny onivon'ny seny mba hisoratra anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana. Mbola amin'izay politika izay hatrany ny fifidianana filoham-pirenena no ampiasana ny lisim-pifidianana izay rafetina amin'izao fotoana izao. Mametraka aya mikasika ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana izay tanterahan'ny seny amin'izao fotoana izao ny avy eo amin'ny antokotim. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarison. Mametraka aya amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana tanterahan'ny vomera malotena misana ny fifidianana na seny ny vondrona parlementaire tima kely finoana amin'ny avitan'ny fanisanam-pifidy araka ny tokony ho izy hatramin'ny faran'ny volana janoary ny vondrona parlementaire tima nambarany fetra ranambozafimbololona fa latsaky ny 15% ny asa vita ny voalohan'ny volana oktobra hatramin'ny desambra 2023 ary sarotra ny avitan'ny vomera malotena amin'ny sanany fifidianana ny asa ambiny. Ndreo fonto moa dia efa niarahana nahita ny kitoto ny tsy fahampian'ny fiomanana ny fampitaovana sy ny hoetomanana amin'ny akapobeny na arabola satria tany amboalohany dia efa nilaza izay hoe pitarena nge ireo agent recenseur fa tsy nandray tampokarama e efa niarahantsika nahita teto hoe tsy ampy le fitaovana nomena toy ny tablety sy ny sisa sy ny sisa mandeha irery fotsiny zany akoatrany hoe olo ny fitondrana avokoa izay taria amin'ny président ampokontany noho ny safidy a ireo agent recenseur raha hoe sense a tokony olona maleo tena zany hoe tokony solotena ny seny ireo agent recenseur ireo fa sady mifampiditsa ala izy rehefa ti fotiny ety ny filoham-pokontany no manendry sy ny safidy zany ho an'ny akambony dika zany bakio ny sefim-pokontany reny olona ireny zay dia efa misy miteraka aya ho anay ny manarak'izay a raha ohatra ka tonga ny fempotoana farany tamin'ny farany vola desambra dia tsy vita akory ny atsasany tsy vita ho ihany atsasany a nandritry ny telo volana raha ny tomboka voalohan'ny volana oktobra zany dia nandray fanapaha-kevitra moa ny didim-panjakana ny fitondram-panjakana hoe toizana ray volana zany hatramin'ny farany volana janoary inona ny zava-misy fomba ahoana moa na anao maziara ny atsasany araha tsy vitanao tao anatin'ny telo volana fomba ahoana na atratraranao ny ambiny a ao anatin'ny ray volana nefa ianao tsy nampitombo moyen na arak'olona io na ara-pitaovana io na ara-bola io dia dikan'izay a tsy mitombo n'izay zavatra io. Anisan'ny aya apetraky ny parlementaire tima ihany ko ny fanaovana ny hetsika karapanondro sy jugement supplétif amanerana ny nosy fa atao fitaovana le fanaovana le jugement supplétif na le hoe fitsarana fanomezana sora-piakonana sora-pahaterahana sy karapanondro dia mandeha ny propagande mialohan'ny fotoana hoe fidio zay fa ti fitondrano tya no nanomeanao karapanondro mitandremy anareo vahoaka tsy ampy anareo ve zao fahavoazana efa mahazo antsika izao adidin'ireo olonareo no manome karapanondro anareo adidin'ireo olonareo no manome sora-pahaterahana anareo adidin'ireo olonreo manamboatra ny lalana sy ny zavatra hafa rehetra manatsara nfianareo fa tsy izay mihitsy akory ny antony ifidianana azy rehefa tonga ny fotoana ny fifidianana oaza nefa izany dia manamafy ny tsy mafandray anjara amin'ny fifidianana fipirenena amin'nyity 23:00 taorin ny governemanta ny herinandro teo nisesy omaly ny fiarabahan'ireo androm-panjakana ny filoham-pirenena amin'ny vady Andry Rajoelina tamin'ny nahatratrarana ny taona vaovao 23:00 izao anisan'ny tonga teny amin'ny lapany avoloana nytanteraka izay firarintso izay noho ny taom-baovao ny avy eo amin'ny parlementa nahitana ny antenimeran-dolona sy ny antenimeram-pirenena ny avy eo amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny avy amin'ny fitsarana ary ireo mpikambana ao anatiny ratsa mangaika ny fiadidi ny repoblika toy ny avy eo amin'ny mediatura de la republika sy ny bianco
Misy oram-barotra miforona ho amin'ny 5,000 kilometatra antsinanana avaratra antsinanana Tala ka misy ny fampitandremana makasika ny fampiatsahan'ny rotsakorana amin'ny faritra anatiny sy ny ilaina amin'ny antsinanana Nosy mandritra ny roa andro. Arahimaso akaiky ny fivoarana izany araka ny fampitam-baovao avy amin'ny fobe famantarana ny toetry ny andro iverina ahakasika faritra maro ny oram-barotra amin'ny herinandro ity akoatra ny tapany atsimo izay tombanana omaina manomboka ny Larbi tsisy fivana firy ny maripana mandritra ny herinandro manodidina ny 5 ka hatramin'ny 26 degre ny maripana ny maraina ary eo anelanelany 24 ka hatramin'ny 25 degre kosa ny tolakandro. So kosa indray isika dia anaraka ny vaovao tapatapany izay iarahany amintsika amin'ny namana Avolasoa Ravelson izay ireo trangam-piarahamonina niseho tamin'n'ity androany ity. Niona tamin'ireo mpianatra teny amin'ny politeknika Votovoro ny traboina noho ny aitrano nitrangany 2 janoary 2018 lasa teo ny ministry ny fampianarana ambony sy fikaroana ara-tsiansa nanome ny toromarika ny tokony hitandremana hatrany ny ministra. Hijerena manokana ny azahoany indray ireo taratasim-panjakana saropady toy ny diplaoma izay mahita amin'ny fotoana iny ho an'izay voankazoko izany. Nanome fitaovana ihany koa ny ministra kidoro 20 gony avilany 20 isa kahie roaboritra stylo portevue 15 rame de papier roaboritra ary vavahorina rivalopy ho fanampiana amin'ireo mpianatra izay nonona tao amin'ny bloc 15 cité universitaire ny Votovorona. Vary tapagony telo baterie 12 volta ray touche patapon ray paquet ampli ray vilany roa barapinsa ray no lasan'ny jiolana dijin'ny fandrobana tsena kely iray tetsy andrany vao Ambohimangakely. Araka fampitam-baovao dia nipotsihan'ireo olon-dratsy tamin'ny barapinsa nidin'ny trano ka nalainy izay entana zakany tao amin'ilay episeria ho averina amin'ny tompon'ireo entandreo rehefa vita ny famotorana. Mety kosa ny fikaroana ny jiola ray izay tafatsoaka. Olona misasivy no voasambotra niaraka tamin'ny rongony milanja 7 kilao teny Alasora. Mbola saika anao kolikoly sy andro vola efatra tapitrisa ariary andamindana ny raharamo izy ireo mialin'ny sabotsy foalahady teo ny voalazan'izandary fa nisamborana olona enina noho ny raharongonjy. Olona misy telo hafa tonga tao amin'izandary saika anao raharam-pihavanana avy eo amoahany ireo voasambotra saingy nosamborana tandro filaminana avy hatrany ihany koa izy ireo. Tovolahy iray 24 taona no nitanana mponja vonjimaiky noho ny raharaha fanolanana zazavavikely voasivy fotoana monja atao ambony andrefana fokontany akazomiriotra distrikan'ny Mandoto ny arivany iraika amin'ny 30 desambra 2020 tokony tamin'ny 5:00 ary efa nanalasy faran'ny taona raha namana ka tsy afa-po tamin'ny zavatra ny sotroiny sy izay mety ny foany dia io zaza sendra ny fanena tamin'ny ony no nibedainy ary dia nentiny tany anaty kirihitra rehefa vita amin'ny ataony dia nisy natsikaritra akany anga teo no nalalana azy asia ny samborana azy. Voasambotra tao Vohitsoa Belambo fokontany Ambalamanasy ao Toamasina ilay lehilahy voalaza fa namonjy sy nandevina ny sakaizany ny aliny sabotsy lasa teo tao amin'ny Karoan Ambalamanasy. Raha ny filazan'olona teny amin'ny toerana dia nisy disadisa tamin'ny sakaizany ity tovavy namonjainy ity izay efa noraran'ny fianakaviana tsy araka amin'ny lehilahy io. Nitsoaka nanaraka azy any anefa izy nanomboka ny izy malaza teo. Ilay lehilahy ahiahiana ho navanidoza kosa dia nitsoaka sady tsy hita nanomboka ny sabotsy aliny aka ho marimaraina voatratra. Raika ambin'ny folo mianaka avy ao Antoetra komina Ampitana distrikan'ny Ambohimasoa no nilatsaha-potaka omaly avokany mpivadina monainy marary mafy ny ambony izay ahitana zanak'izy mivady maty raha ny fanazavana azo avy amin'ny mpitsabo amin'ny CHRD1 Ambohimasoa. Mahery ny 3 ny zazateraka tao Peroa mitondra ny anarana hoe Cristiano Ronaldo ny taona 2020 fitonjato indray no nomena ny anarana hoe Pelé ho fahatsiarovany ity mpilalao baolina kitra malaza ity. Nandritra ny Coupe du Monde ny anio dia betsaka ireo ray aman-dreny nanome ny anaranjana ny andro mpilalao baolina kitra ankalaza toy ny Messi 7.7, Mbappé 7.7 ary Antoine Griezmann 5.0. Ho an'ireo vavikely indray dia 7.8 sy 7.0 no mitondra ny anaran'ilay mpira malaza Shakira ary iraika amin'ny 5.5 no manana anarana anisy mpanjaka vavy Elizabeth. Pour les fêtes, Batimax amène la magie chez vous. Profitez des réductions exceptionnelles sur tous les articles.
valable jusqu'au 15 janvier. Passez de joyeuses fêtes avec Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Buleți anem să iresacă tânga pe ramun na zeian si că n-a faraute na irona na Thomason sa vanisin faranier na artotan Thomason fat misa rusa sa vaiel fotel ombin fultona asi viva viren uita fato tanambau ufiriri ni voluan ita ni saputi ar ni farukusa ni aladi tat povera na tani am ni maresacă mirai zaii pe ramesam ni faitala tomativi ani Thomason fati rubezau nu uita tom ni canal de pangalan nambani pomainti 21-71 dans la Bovérie, chez une fara ni irnage teo. Au niveau loin des Zavavke, voter un peu fultona, zain sa sa teo mille ram, ni se bouts marena ka la Sanjan, ni al na trouh nou tamni a valour, avoit an razana, ma disu ni vavonye, ni a mita mazoutu tirasir an jen la zaza sa ji tina mounipeni zani, ani zanadi. Nentum na andrunan renga von foze, den rako zinala ka lamba tam nulfana sako, den alen le lamba. Ia finala ca lamba izi, din dracu nu pompram, din pompram rusio zei izi. De fte om zei, mis vari, am pompar zei tamne de un dracu nu anza, oce anru, întoar fai în fumă oanu, să tui zană cu rulare zan cita cheu. De fumă oanu, de iau zi, de misi zană ca zucure, că vav, îndrec zan împetru ca în pomente, de nânde tati zi zavia vină în bazari. De ingină în bazari, de nânde nu, de chec zine să cază, că nângară ca fară nimic. De tunga tandrangun rek zuking tangis de tangis nini ngam nian tuan fatsis fa mal zero pavi artis fa mal zero slezu. Firtang misas. De lombe ful. Ne lan tandrang tam na takau tu bici ngan fieng tam na aziz cito ku nandiana. Fuma manezan zaka sod vudu. Tiangan om ta den jeska. Nandia riem ne raisa dia wa. Ingem zem rumbe ful sasen. Is zaza le la teo lan ngan zonai. Eh kes tangun maman raisa zawa maman raisa. Fa misin me wa mis problem ma uzem ner raisa nga wa mi ad raisa zarem pa dia ha uzva zandr raisa ni arka tam raisa tati nante nfese zani din sasa tamban tamur kanal tako de la san ranu uzi de ingin zeul jep tanda kurne nante tangi de zan jan fa cis reska fa mal cisin fa nrefani a ke ze ma reng fa we nra ranga mangan sipa zani zi den pet petes nga de zan natunga nanzina munteng Zaza cis fa mal cisin ngine la netandrano ar nazares zukun zanti ar nis fi fa malinga tramzen tezany andreno iraky vav manana tokantrano nimizo e tokon tam firte sino hita tam ni valo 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 kesele magagane fe un parita ka be ampia denele we fe anaka vinga rotonta moko zany satri zao mitezananjy papanjarefa tsekio De mi-ți spune că i-a vania banzarem le ramanzar m-am pitre probleme mani. Că ți-a nele ul mangel tău na zare pe am pompier na izuf să tu pangă de dinga na ton zare tozan rai ul cin zaka rescue famali forcing to famal fungali. În nasa se își engeno. Sa mama. Mercanani. Anara noi. Serafin. Merci. Iar atitudinea indray și de vreva virei nu uita înțigeva n-am banii pomai țianci, arani anco băvo din adial, n-a tăne mitura n-a vulaza vă pe pamsavi de vreva viti, la arani s-a itaz întunja cu fafa ca metizei, nu n-a tunga ni fam lunaz tam ni fumba fima bibin, n-a buita n-a tantira, ca n-a patutra ni tam n-a sim tungunci, n-a disu ni fila zan la izan kusa nefa, la ni și-a zirai ni azaz. Izazem azaz de salama saide, marar saide tine marar. Pe ce cam lens tom volon era fani si ulum iara cara cam nas dalis din ele tom lens. De au bazar de poza izereu pe ce cam ne panar nar facure. De mi se fie pe a facture izereu zana mungal zana anga caro bato anga zana bereria mojo. Vista bereria tani. Udari bazani zi tam nual ne sabusi. Avete bazar depo unde uți de mi vula vula că la zi tânz an de la un var fuc zan de la un famaf de la un muf zan îi zan va mi vut un po mai tiu zan de se spiam banal zi to se tara dar gen zan spata vle anu famutur na munte azi De iu zan în anam ce naz, se ce mi spam sa, zan un mandalo matetica, în beșanjiu. De nu ne zi salama șaină zan,
de izy zany nitondra ny misy nanamotsiny zanako zany hoe tiza le pamisako ny noetina près d'afoktan zany ia près d'afoktan komo ono ny teny hoe ataova izy tonareo nazy ia vetsany moa zany zareo ny aso nanao alerta hoe tsatsy le pamisavy nefa zaza marary saina tena adala misy tena marina dia samy niarana mony moa zareo zany tena mony fena bibi na dia firy frein zareo aby vatany nialan zareo zany lay lambany ny fatora zareo izy dia nalasaka zareo amin'ny rano aty ampo mainty fa izaza io zany tena azoko antoko fa sy mamosavy zahay io satria hay moa olo adala hay amosavy zay tena marina miantso ireo manam-pahefana andray n'ilay vehivavy maty sy namony mba hijery akaiky ny tsy fandriam-pahalemana eo amin'ny manodidina ny pao mainty satria maro izy nytaraina indrindra ireo sendra modiala ka mandalo eo mbola amin'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay hatrany rehefa mangina ny resaka alatra varira dia mahazo vahana ao amin'ny faritra tsimo andrefana indray ny fanapahan-doha araka ny nambaran'ny Ravelosson di Bekobay izay anisan'ny mpikambana ao amin'ny RMDM any an-toerana anisan'ny tena anjakany izany ny ao amin'ny distrikan'ny Morobe sy Mitebiteby noho izany ny mponina ao atsimo andrefana fanazavana fa ny zavatra nahagagany be sy ny maro tato ato izany dia misy fanapahana lohan'olo tapaina ny vatany natsaminy eo ny lohany ihany zany andesiny ka velom-panontaniana amin'izay le vahoaka ino ary ny antony mahatonga an'lenolo mamono olo zany ka lohany ihany andesiny dia sasany milaza hoe maso ny alainy lelany betro zay zany fahazavana ho azy ka tsy hay am'izay reo olo ny vidy andreo patron ny vidy azy io fa zay zany ny zavatra tato ato zany zaho fampiresaky zay samby mitaro filaminana manontany andreo mpandalina mpanao famotorana amilakety ahoana koa hoe manaoko ny marina résultat mbola tsy azo ihany ve le résultat ny tapatohan'olo maro ty zavatra mahagaga dia zao ohatra ny tsisy valy zany dia ataon'le mpitaro filaminana fa somary alany hehy any ho avy anao koa zay rangaha Bekobay anao fahanao azany zay ino moa ny tianao atao zany hoe raha fahotra zany ka misy le fandalinana misy le aketa profondi mety ho tafilotsao ny lehibe avy aty an-tapony dia zay angamba ny fahazahoana azy mahatongany io aketa profondi io tsy mandeha tonga dia mihato avao zany manahaky amin'ny distrikny Morobe moa zany zao avy any amin'ny distrikny Morobe misy tapadoha ao amin'ny commune Tanimiero dia zay angamba vasa misy indro amisisy manao zao koa commune Ambaikily misy tapadoha koa ao Anamatoa misy tapadoha koa ary faritsyny ampitiraly tsotsano iza moa le toerana hoe andrinala telo misy tapadoha iaby reo be dia be zany le filazandreo azy any fa ny zavatra tena fatapatatso bebe koa zany reo zany tena ary tena mampalahelo mihitsy le olo zany satria lohany tapaka lohany tsy hita vatany mingany tontolo iainana no vaovaotsika manaraka miaringana ny aly eto Madagasikara irahina aripaka izany raha tsy misy fandraisana raikitra ataon'ny fanjakana araka ny nambaran'ny ONG grain de vie izay misehatra eo amin'ny fiarovana nisy fanarenana ny tontolo iainana androany Jemimara Daniela sy Tsiry Rakotoarson. Alatra any amin'ny 2 hektara no ringana isataona eto Madagasikara nefa 3 alina isataona ihany no voarin'ireo ONG misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny fambolekazo ataon'izy ireo nefa noho ny mbola fisiana dorotanety sy fampiarana ny tavy dia maro amin'ireo zanakazo ihany koa no maty tandindomindoza ny tontolo iainana eto Madagasikara raha tsy misy fandraisana andraikitra ny fananjakana anao laharam-pahamehana ny fiarovana azy ary tena metraka ho zava-dehibe ny fambolekazo sy ny fikarakarana izany. Nanamafy izany ny ONG grain de vie izay mitaraina mihitsy mikasika izay tontolo iainana izay satria tao anatin'ny 70 taona ny siny teto Madagasikara teo amin'izay fiarovana sy fanarenana ny tontolo iainana izay dia miheratsy ny toejava-misy ary ahiana ho lany tamingana ny ala eto amin'ny Madagasikara
arotany karakaina tahaka ny anatsimo nosy no izy. Moyenne de la destruction des forêts à Madagascar sur les 10 dernières années, c'est 200 000 hectares qui disparaissent chaque année. Les ONG, tout ensemble, on restaure 30 à 40 000 hectares. Mais ces hectares que nous restaurons, ce sont des petits arbres, alors que les arbres qui ont été détruits dans les forêts, ce sont des arbres énormes. Et nos petits arbres, malheureusement, ils vont devoir affronter des feux pendant des années pour devenir des grands arbres. C'est impossible. Donc même si on dit, je l'avoue moi dans mes chiffres, si je vous dis que je reboise 10 millions d'arbres chaque année, mais je vous avoue qu'il n'y a qu'un tiers de mes arbres qui survivent après un an. Parce que derrière, c'est le carnage. Comment est-ce possible? Vous imaginez ce que c'est? Imaginez que vous faites des très bons articles, madame, et vous les remettez à votre rédacteur en chef tous les jours, et il vous les met à la poubelle. À un moment donné, vous allez arrêter. Mais nous, c'est un peu ce qui nous arrive. On fait des efforts, on plante, on replante, on donne des arbres à toute la population, et derrière, rien ne se passe. À un moment donné, on en a marre. Mais nous constatons, je l'ai expliqué tout à l'heure, tous les pans de la mauvaise gouvernance, la non-application des lois, le greenwashing étatique, c'est des effets d'annonce, j'appelle ça. Hein, on va mettre dans la presse des effets, qu'on va faire ceci, ça et ça, et ça n'est jamais fait derrière. Et vous vous laissez leurrer, et la presse est un peu complice de montrer ça en première page, sans en dire par après, ça n'est pas réalisé. Moi, je peux vous dire demain, alors, je vais planter 1 milliard d'arbres à Madagascar. Ah ben alors, ça va faire la une dans les journaux. Mais ça ne suffit pas, les amis. C'est pas ça de la bonne gouvernance. La bonne gouvernance, c'est d'avoir des vrais projets ambitieux, ok, et de les mener à bien. Mila mafisina araka izany ny fampiarana lalana verina izay efa misy eto amintsika ary hoentitra amin'ny fanasaziana andreo mandika lalana mikasika ny tontolo iainana. Mila jerena ihany koa ny resaka fananantany. Ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana, ny ala sy ny fambolekazo ihany koa dia manampy amin'ny fiarovana ny zavaboary, ireo zava-mananaina ahafahana misintona mpizahatany, ahafahana ihany koa manampy ny ara-toekarena satria afaka ireo voly mampidiboly sy mamokatra ho an'ny mponina ihany koa no volena. Mila vonjy ny tontolo iainana eto Madagasikara, izany fanamafisana entin'ny Grain de Vie. Amin'izao natratrarina ny taona 23 sy 2 arivo izao dia antsidika ny mpiasan'ny boribory tany voalohany be ny tanànan'Antananarivo na Inandretsitoaina. Ny tafamivantana tamin'ireo mpiasa ny tenany anome toy ny marika ihany koa ny amin'ny fanatsarana ny fomba fiasa amin'nyity taona 23 sy 2 arivo ity. Nidinay fotiny ny tafa sy ny fampiaraba tamin'ireo mpiasa ny boribory tany voalohany be ny tanàna na Inandretsitoaina amin'izao natratrarina ny taona 23 sy 2 arivo izao tamin'nyity maraina ity. Nandritra ity fotoana ity no nanaozany jery todika fo izy nanao tatitra tamin'ny be ny tanàna ny delege Omer ny boribory tany voalohany. Nambarany ary fa mariazy ny isa 37 ny vita teto amin'ny boribory tany voalohany ary mandray olona manodidina ny 500 ka hatramin'ny arivo isan'andro izy ireo. Nanafainganany fomba fiasa izy ireo mba tsy hiandrasan'ny olona ela be loatra ka folo minitra ihany raha era indrindra ny olona iray izay manandraharaha eto amin'ny boribory tany voalohany. Nandritra ny fandalovan'ny be ny tanàna teto dia namela hafatra kosa izy ho an'ireo mpiasa ny boribory tany voalohany. Ka ny olona mety tsy ampy a efa teo foana ary indrindra raha jery totikitsika amin'ny taona lasa iny a tena taona mafy ary isorako nanao satria mety lasa eritreritra ihany na aiza ho aizy tsika izany. Aiza marina moa ny lalana? Mino aho fa tsy ndrandray nareo rehefa mody any mety sahirana ihany. Tsy teny aho hoe menatra fa mety sahirana ihany. Fa ino ty ataonareo ty e? Fa hoany ty hetry ty e? Fa hoany ty resaka SMGD ty e? Sy ny sisa. Mipetraka iny mipetraka. Ny fiovana tsy maintsy misy foana sahotakotaka any. Tsy maintsy lasa ny lasa ny fiovana napetrakitsika dia fiovana tena manova lavitra ny fototra no apetrakitsika ny fanantenana ary ny tanjona ny amin'ity taona ity a vokatra aminaizitsika. Mino any ary tena manantena fa rehefa ireonitsika amin'ny taona ho avy ka hijery todika ny iny angamba ny olantsika farany amin'ny voalohan'ny taona amin'ny mandat hijery todikatsika amin'ity taona ho avy ity sy ny efa taona ny mandat io a
samy afaka hifalitsika le aletsika hetsitsika ny faly hoe tena vita le asa fantatro fa tsindraindray a tsy hitatsara hoe aiza marina moa zany no tiany be ny tanàna hoentiny izahay fantatro zany na ny ekipa akaiky ara ndraindray tena hitako sarasara fa zao hitanareo fa niezaka vitatsika nandritra n'izay telo taona izay a izay tsika vao tena afaka ifahina. Nambarany be ny tanana trany fa isy fionana mivantana amin'ny mpiasa toy izao izay atao isa telo volana ifampizarana ny fanatsarana ny fomba fiasa. Nilaza ihany koa ny be ny tanana fa hamatsy fitaovan'ireo boribory tany mba anafaingana ny asa, anomezana fahafahampo ireo olona mila raharaha eny anivon'ny boribory tany. Lafin'ny fanatanjahantena ny saraka atsala ohatran'ohatra ny Nizera sy ny Barea omaly arivana andritra ny laofany manantena afarany ho an'ny ekipa Rotota mialohan'ny hetrehana ny tranona 23 any Algeria. Mitondra fanazavana mikasika lalao omaly ny kôtra Roro. Amiko misy nandritra amin'ny ataontsika hoe 90 minita azo lazainao hoe ny mpanao baolina ny voakely ho anahy manokana faly amin'ny zavatra nasion'ny mibadikely androany misy zavatra pitete izay nahititsika tamin'ny fionana tamin'ny Congo Brazzaville izay vao hitsy androany anankiray fotsiny aloha dia tsy mitirambolina tsika, tsy mitirambolina tsika tafapetraka tsara ny defensive tsika ny lesoka mbola misy foana, mbola misy foana nanana occasion tsika teo, nanana occasion azo lazainao hoe PDB taorinany fanjavatra mahafinaritra fotsiny dia zay izy hoe aleo mahita occasion fa tsy maty toy izay a tsy micréé occasion mihitsy. Ny occasion de butsika dia tao anatina combinaisona CPA izay travail any amin'ny entraînement nataony koakely ilay izy a fa tary izy eo amin'ilay fatoavany eo amin'ilay dernier passe iny zava-dehibe ho an'ny fitohizany ty compétition ty a ny vokatra androany iny marina zy aotra sy aotra fa zava-dehibe ho amin'ny resaka ara-fiatsaina hiatrika an'ny ganatsika ho kadinyvolo volana janoary mbola misy lalao anankiray mbola misy lalao anankiray izay mety ho atao Constantine amin'ny faharoambinifolo volana janoary mbola ahafahana ananan'ny oka izy ireo expérience foana ny matsy international amiko izy na afapony androany nylalao tsara mivandikely a niezaka izy nanaraka ny consigne rehetra nomena anazy androany rehefa zay zavatra natao androany misy ny pitsopitsony sy ny petit detail mbola mila amboarina izay ny antony ty matsy amiko anakiroteo iny dia mbola manamboatra amiko izy tsy zavatra tsy miasa miasa foana ny zava-dehibe dia zao ny tsara mihany mandroso mandroso tsika dia mitsara mitsara ny lesoka ny zava-ny fahitana anazy dia ilay somary fikopahana dia vandepi zay le teneniko foana amin'ilay fitantanana ny fihetsehpo sy ny sisa mila tony rehefa divampi io raha tsy ilay sepiana atao tsika teo nefa raha ohatra ka maty izy a dia tena zavatra tsara mihitsy satria maty tao anatina zavatra tena mianarana ilay izy a fa tarakely monja tao anatin'ilay izy a za mino fa raha nyzavatra nasoany boakely eto androany a afaka manome toky a afaka miteny a afaka manao zavatra tsika any amin'ny sanina afaka mampiseho zavatra amin'ny boakely a mety ho bebe ny kivy hoe maresy dia maty sinirina lalao fitsapanyky dia lalao fanamboarana ny zavatra anamboarana atao androany a lalao daholo ny ankizy rehetra afa tsy carlos reriny tsy nylalao a ny carlos satria izy mazava azy fa carlos zay suspendu amin'ny lalao voalohany amin'ny aonana amin'ny gana nydika an'izay zany a nahazo lalao daholo ny mpilalao rehetra tatoa mino fa mitondra zavatra tsara ho an'ity ekipa tsiky ty a zay lalao anakiro zay ary farany ary koatra fia misy tanteraka izay matra mikaly anakiro zay a ahoana indray ary ny fiatrehantsika ny sanona tena compétition manaraka amin'izay ary ny sanona zay ny tena mission dia izay ny tena antondintsika ty fa eto tunisia tsika anomanana zao sanona izay mino fa hitondra vokatra tsara ny zavatra natao teto tunisia ny fandraisana ny entraînement zay tena tao anatiny hoe nanara-penitra tanteraka mihitsy a dia mino fa hitondra zavatra tsara tsy misy tsiambaratelo afa tsy mifanomanana hitatsika eo zay ny any ambety telo foana hoe manantena ary mino an'ireo mpilalaontsika reo afaka manao zavatra tsika na isany sotra ndrindranao koatra ary maranantsika ny fotoana dia resaka kolontsaina efa miparitaka eto Madagasikara ny resaka osoka akoatra ireo mpanakanto mpihira sy mpanao sarimihetsika izay lasibatry ny piraty dia efa lasibatra ihany koa ireo mpanakanto mpanoratra boky noho ny visin'ireo piraty ireo ny fandikana ny boky amin'ny alalan'ny PDF ary ny fanaovana dika mitovy ny fotokopi izany saziany lalàna igadra hatramin'ny roa taona sy mandoa onitra nefa ireo izay tratra mandika izany lalàna izany izay ny fanadidiana hoentin'ny Jemima Raha Daniela sy tsirakotarsantsika amin'ny ity hariva ity
Raha izany dia sazen'ny lalana igadra hatrany maizina izay tratra manao osoka amin'ny resaka boky. Betsaka nefa amin'izao fotoana izao no manao izany, na izany amin'ny alalan'ny tapanjotra tserasera izay mivarotra boky amin'ny PDF, alefa PDF, na ihany koa mandika izany na manao fotokopia. Ho an'ny mpamokatra iray izay manome ireo lazalaza adina ho an'ny fanadinana dia lasibatry ny piraty ihany koa izy ireo. Raha tamin'ny 15 janoary teo dia olona iray no tratra nanao osika izay nigadra 5 tranomaizina miampy lamandy iray tapitrisa sy 10,000 ariary. Tamin'ny taona 2020 mpanao osika maherin'ny 2 no tratra. Tsy azo ekena araka izany ny boky osika raha ny nambaran'ireo mpamokatra orijinaly. Na amin'ny Facebook zany, na amin'ny fotokopia. Fotokopia moa tsy fantatritsika loatra fa le hoe amin'ny Facebook dia ataon'ny olona PDF dia amidiny amin'ny messenger amin'ny Facebook ny izy dia izay mahazo dia mivarotra avy eo dia hemorragika be le izy satria miteraka fatiantona hatramin'ny 70% ho an'ny trano famokarana boky maison d'édition tahaka ny édition le Loriara Tsimboly. Ny tena marina dia ny asa famoratana sy ny famoahana fampianarana izay antoko ny famolavolanany taranaka ao aoriana no tadidinindozy raha vao tsy mitandrina amin'ity resaka fanaovana piraty ity. Fa ny vaovao moa tamin'ny herinandro lasa teo tamin'ny 15 janoary dia mpanao osoka boky Loria Raindaniny no voasazy 5 hatranomaizina sazy miantra miampy lamandy 1,000 ariary, 1,000 tapitrisa ariary ary 10,000 tapitrisa ariary satria mivarotra ny boky Loria boky malagasy hafa koa nataony fa ny boky Loria moa voaresakitsika teto dia ny boky Loria moa no fototry ny fitoriana nitondrana azy teo amin'ny fitsarana dia ataony PDF ny boky dia amidiny ary zay mividy avy eo a dia lasa mivarotra indray dia tena metraka mafy amin'ny mpanoratra sy ny maison d'édition a ny zavatra toy izany. Ny fotokopia moa fiarahantsika malala fa ambonin'izay dia ny marika déposé Loria dia nampiasainy antsosoko. Ny boky no miantoka ny famolavolana sy fampianarana ny ankizy sy ny tanora kehitriny ho tonga olom-pirenena vanina ao aoriana. Ny rehetra ihany koa dia tokony tsy anjifa izay boky osoka izay fa anjifa hatrany ny boky orijinaly. Dia misaotra anao tompoko lasa tompoko vavy nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany, manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka. Velomba tompoko.